Miarahaba tompoko ô! Fandaharana vaovao, foto-kevitra vaovao, inspiration vaovao, fitahiana vaovao, tso-drano vaovao, araka ny anaran'ny lanitra sy ny tany an, izany no irarianay izany an, ho tonga ao amin'ny tokantranonao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta indray an, tohizantsika ny fandaharana teo anoloana. Ny valin'ny Firotorotoana amin'ny fitadiavan-karena amin'ny tsy rariny indrindra indrindra ao amin'ny tontolom-pivavahana no hotohizantsika. Mitohy ary tsika ao anatin'ny fandaharana ao amin'ny ohabolana toko voalohany angamba no hanohizantsika an'ity fandaharana ity a, hoy izay hoe ho any amin'ilay tsy fieritreretantsika lavitra. Ho any amin'ilay tsy fieritreretantsika lavitra isika. Alohan'ny hamakiako an'ilay ohabolana teo mantsy dia misy tenin'ny olon-kendry ohatr'izao ao amin'ny bokin'ny Mpitoriteny ange vetivety. Dia avy eo atombontsika amin'ny ohabolana toko voalohany ny fandaharana androany fa vetivety tiako vakina ity tenin'ny olon-kendry ao amin'ny bokin'ny Mpitoriteny toko faha 12 ity. Mpitoriteny toko faha 12. Mpitoriteny toko faha 12 andininy Raha baiboly teny frantsay izao no vakianao dia mety andininy 17 any izy io, tsy mitovy izany ny andalan-tsoratra masina amin'ny teny gasy sy amin'ny teny frantsay dia misy tsisy chapitre 12 koa raha ohatra hoe baiboly teny frantsay no mahazatra anao kokoa fa ny ahalalanao azy izany an, raha ny boky mitoriteny dia andalan-tsoratra masina mialohan'ny farany izany no vakiko io. Mpitoriteny toko faha 12 andininy 13 14 raha baiboly protestanta izany no mahazatra anao ohatran'ny Mazatra anah koa izany. Dia hoy i mpitoriteny izany an, tenim-pahendrena mihitsy izy io satria eo amin'ny andininy faha 11 izy dia hoe ny tenin'ny fahendrena hozy izy. Andininy faha 11. Dia eo amin'ny andininy faha 13 izany mpitoriteny 12, 13 ilay vakiko. Mpitoriteny 12, 13, 14. Hozy mpitoriteny hoe, Ary rehefa re izany rehetra izany, dia izao ny faran'ny teny, Andriamanitra no atahory ary ny didiny no tandremo fa izany no tokony ataon ny olona rehetra. Fa ny atao rehetra dia ho entin Andriamanitra ho amin ny fitsarana ny zava-miafina rehetra na soa na ratsy. Ka matetika izany tsika io le tsy mieritreritra ny zavatra ho avy io e, zavatra ho avy fa hoy ny baiboly hoe tenim-pahendrena izany ry havana, tenim-pahendrena izany hoe ny atao rehetra na soa na soa na ratsy dia ho entin'Andriamanitra ho tsaraina ao amin'ny zava-miafina lehibe izany ka izao ny farany, rehefa re izany teny izany, efa be dia be ny fanambarana nentina teto ary mbola hitohy hiditra lalina isika afahantsika mahafantatra ny fahavetavetana ataon'ny olona ao amin'ny tontolom-pivavahana, fa vola aloha io resahantsika io, vola, harena, faminaniana sandoka. Dominena fotsiny izao ny mpino hoe manaova aleloia sy amen raha dia efa tsy resy lahatra amin'ny faminaniana ataonao aza. Mitondra titre Cohen daholo ity olona rehetra rehetra ity na tsy ampahafantarina ny dikany hoe mpisorona, ny dikan'le Cohen ka iza no tokony mpisorona ao anatin'ny tontolom-pivavahana rehetra fa vola izany io anombohantsika azy hoe manipulation diabolique ataon'ny mpaminany sandoka sy ataon'ny mpitondra fivavahana sandoka ao anatin'ny tontolom-pivavahana. Tena manipulation diabolique mihitsy io. Raha any amin'ny tontolo ara-politika indray ny olona manao an'io dia iny le antsoin-dry zareo anie manana an'le esprit machiavelique. Esprit machiavelique. Fa fivavahana an'le resahana zany dia za tonga dia samy miteny mihitsy hoe manipulation diabolique mihitsy zany no hoentin'ny mpaminany sandoka amin'izao vanim-potoana izao ary ny mahasosotra dia ity, asinareo raha mahatsikaritra. Na dia efa mpaminany sandoka ary izy an! Satria efa niporofoka anao teto zany ny mpaminany sandoka rehetra amin'ny tontolo ara-bola aloha iny hoa an! Dia efa niporofoka anao teto hoe ny mpaminany sandoka tsy mi-inspirer raha tsy il faut payer. Manome vola kely, manome tambo, manome sarany. Dia efa fantatrao izao izany fa mpaminany sandoka izy satria ny fitadiavam-bolany dia io fiangonana io, io fivavahana io, io ny fitadiavana, io izany no ohatran'ny hoe dokerany, io fiangonana io izany no ohatran'ny hoe entreprise-ny, io fiangonana io izany no ohatran'ny hoe épicerie-ny. Dia dia efa ampahafantarinao izany hoe sendra mba mpaminany sandoka tsika izany re olona, dia mbola izy koa mba miteny hoe mpaminany sandoka koa hono ny tena mampianatra an'izany. Azonao? Dia afaka samy miteny an'ilay teny hoe mpaminany sandoka daholo izany ny olona rehetra rehetra izany izao e. Hoe za izany mampahafantatra anao hoe ny alalanao fa olona mpanao mazia ny mpitondra anao fa tsy pasteur na mopera na na dekona na loholona na evanjelista na tsy fantatro izay titre hoentiny eo e. Mpanao mazia izany fa tsy olon'Andriamanitra. Dia ireny ny fampianarana marina hoe tsy mandray tamby amin'ny fivavahana izany. Tsy mandray tamby. Tsy manao tamby amin'ny fivavahana. De efa hitanao zany le olona hoe mandray tamby amin'ny fivavahana izy hoe ary le pasteur antsika tokoa ohatrany tiatia vola an, le cohen antsika tokoa ohatrany tsy mandray antsika izy raha tsy hoe manao sorona kely, droit kely de visite, anaovany descente aloha le toerana hitrandrahana ohatra hoe carrière reny. De misy indray zany ohatra hoe mba te atao batisa le olona, de sady forcena ny olona mifady hanina. Misy fotoana zany iraizantsika mifady hanina, de mandoa 1000 nareo zany aloha anaovana acte de baptême, tsofy rano ny zanakay, de mandoa 3000 nareo aloha hividanana rano hitsofana. Inona re olona? Tsy efa business ny fivavahana ve zany? Efa esprit diabolique zany, efa fanao anatin'ny Balamo zany miasa zany, mandray tamby amin'ny fivavahana. De miresaka aminy zany le mpino ao anatin'le fiangonana ny hoe raha le fandaharana tao am'le televiziona iny de ohatrany tsy mety mihitsy ataotsika ty. De ny tena indray nolazainy hoe mpaminany sandoka moa zany miteny zany, ary be de be ary moa ny olona miteny an'izany hoe raha tena manana Andriamanitra izy, de firy ny tomobile, ny aiza ny 4x4, ny inona ny orinasany izy no miteny anao. Fa zany ny olona manana Andriamanitra, nanana orinasy firy Jesosy, nanana 4x4 firy Jesosy? Ary zay tena manaty tanana mihitsy aloha, fa raha vola sy arena eto ambonin'ny tany de mahantra fadiranovana zay e. Tany amin'ny fandaharana fahadimy aho efa niteny hoe zay tsy manam-bola, tsy manam-bola, fa miezaka manompo ny Tompo, miezaka mampahafantatra ny olona marina rehetra mba hiala ao anatin'izany manipulation diabolique zany ny olona. De zany ray zany no ilavazena ny sain'ny mpino sy ny sain'ny kristiana sy ny sain'ny olona mba mino ny Baiboly hoe mpaminany sandoka satria mahantra, tsy manam-bola. Aiza koa ny hoe pasteur mila veloma ny pasteur? Aiza ao anatin'ny Baiboly no misy an'izany hoe mila veloma ny pasteur? Eny e, efa fantatra ianao fa mamaly sahady hoe mahafo zava-tsoa am'izay mampianatry, mivelona amin'ny filazantsara e, mandray taranaky levoka, mandray ny ampahafolo-karena e. Efa hitanay daholo reny. Ho avy ny fotoana iresantsika an'ireny. Ka hoy aho hoe na ny mpaminany sandoka koa zany de afaka miteny hoe mpaminany sandoko tsika, mpaminany sandoka zany olona tsy tia vola sy tsy te hanan-karena zany. Bon, afaka samy miteny, de jerenao fotsiny zany ny mampahafantatra hoe iza no milaza tenin'Andriamanitra misimisy kokoa. Fa tsika teto niezaka nanaporofo vavolombelona roa sy telo, de misy koa milaza tenin'Andriamanitra le mpaminany sandoka, de za mpaminany sandoka koa milaza tenin'Andriamanitra zany am'izay côté zay a. De samy milaza tenin'Andriamanitra. De inona am'izay mba angatahan'ny Baiboly aminao zany eo amin'ny toerana misy anao, mpiaino, mpandre, mpanaraka, mpivavaka atsy sy aroa, membre amina communauté samihafa? Inona kosa mba devoir tokony ataonao kosa zany? Satria samy mifanilaka eto daholo hoe mpaminany sandoka, mpaminany sandoka, izy mihitsy zany, izy mihitsy zany. De inona tokony ataonao? Inona ny devoir anao? Andriamanitra no atahory, ny didiny tandremo, zay zany no tokony ataonao. Osy Mpitoriteny toko faha-12 na toko faha-11 arak'izay dika teny vakinao. Zay zany no tokony ataonao hoe aza matahotra anahy, de aza matahotra an'le pasteur anao koa, de aza matahotra an'le cohen anao. Ary be dia be moa ny olona ny te hiala ao anatin'ireny fiangonana ireny, ao anatin'ireny communauté ireny, hoe tena tia mihitsy le tenenin'le Réveil biblique ty, tena aloha tsika mba manao dingana mba miala atao anatin'ity communauté misy atsika ty, de te hiala, de ampitahoriny le pasteur le izy hoe tena antry ianao a, hozoniko ianao a, zany nanao batisa anao zany rainao a, tsy mahazo miala ato. De matahotra an'le ozona koa le olona. Misy fotoana koa resahantsika an'le ozona hoe anakery aminao ve zany ozona zany sa tsy manakery a? De za aloha zany efa miteny antsika hoe zany olona manozona zany tonga de efa tsy manana fanan'Andriamanitra koa zany a. I Balama no tity manozona olona tsy androso any amin'ny tany nampanantenana, ka zany a mampianatra anao ho tonga any amin'ny tany nampanantenana ianao a. Samy ho tsarain'Andriamanitra tsika rehetrarehetra io a. De samy mba milaza an'izay matahotra an'Andriamanitra eto a, ka aza matahotra anahy, aza matahotra ny pasteur anao, aza matahotra ny cohen anao hoe sendra hozoniny, sendra miala ny harena, sendra miala ny fitahiana. Aza matahotra an'izany. Manaova dingana, manaova dingana, dia matahoran'Andriamanitra, de tandremo ny didiny a. Raha mbola misy didy tsy fantatrao, de mbola indreto zay, raha mbola manana fofonaina kely a, mbola afaka mezakazaka eto amin'ity tany ity a, de tahaka ny ezakezahana eny amin'ny fiainana andavanandro, de mba mezakazaka koa zay a hitaona anao ho tafala ao anatin'izany manipulation diabolique mahatsiravina izany. Tiako mba raisinao note zany Mpitoriteny toko faha-12 andininy farany amin'ny soratra masina zany, mba ataonao référence iza no tokony atahorana eto amin'ity tany ity. Iza? Andriamanitra. Didin'iza no tokony tandremana? Didin'Andriamanitra. Ka raha misy olona milaza an'izany hoe tsika koa hoe manao didin'Andriamanitra, nefa jerevanao hoe toa le fanaon'ny Balama, toa le fanaon'ny mpanjaka hafa ho jerevantsika sy ny mpaminany hafa rehefa avy eo a, dia afaka manampy anao moa zay a. Efa niteneniko anao taony fa fomba rehetra ahafahantsika mifandray dia afaka manampy anao tsara zay a. Ho an'ny olona vonona hanao dingana. Ho an'ny olona vonona hanao dingana, ary efa noteneniko tany amin'ny fandaharana faha 12 tany ho any fa ianao rehefa mihaona amin'ny tenanay tsy mila mitondra refatra tsy ary aroa izany ianao an! Fo vonona hiova, fo vonona hankatò, toe-tsaina hanaiky ny marina, izay ihany no angatahanay aminao dia afaka mifampiresaka isika mianakavy. Ndao ary! Ohabolana toko voalohany hoy ahako teny am-panombohana ny fotoana. Ohabolana toko voalohany. Etsy amin'ny andininy 17 ka hatramin'ny 19, 19. Bokin'ny Ohabolana toko voalohany andininy 17 ka hatramin'ny 19, 17 ka hatramin'ny 19. Hoy ny Baiboly hoe, Fa velarim-poana ny fandrika raha hitan'ny vorona. Fa ireny dia manotrika handatsaka ny ran'ny tenany ihany. Mamitsaka hahafaty ny tenany ihany izy. Toy izany no hiafaran'izay rehetra fatra-pilarena fa hipoaka ny ain'izay fatra-pila azy izany. Averiko ihany ilay andininy 17 azahoanao azy tsara, Velarim-poana ny fandrika raha hitan'ny vorona. Fa ireny dia manotrika handatsaka ny ran'ny tenany ihany, mamitsaka hahafaty ny tenany ihany izy. Toy izany no hiafaran'izay rehetra fatra-pila harena. Fa hipoaka ny ain'izay rehetra fatra-pila azy izany. Mino aho fa raha efa olon-dehibe ianao na manana zanaka ao an-trano dia samy mahita hoe ahoana ny famandrihana vorona. Ary tsy vorona ihany fa izay fomba famandrihana rehetra rehefa te hamandrika tsika na hamandrika saka, hamandrika vorona, hamandrika lambo, tsy haiko aby zavatra fandrihan'ny olona ety ambonin'ny tany ety e! De le fandrika afenimpenina ao anaty bozaka ao, ny famandrihan'ny olona lambo moa any amin'ny tapany avaratra sy somary andrefana be lambo iny eto Madagasikara dia mandavaka be izy an, dia mody sarotsaromany ahitra kely ao. Mandeha avy any ity lambo be tsy misaina, manitsaka an'ilay bozabozaka kely tonga dia raisina fotsiny ao anatin'ilay lavaka, fandrika. Izany no antsoina hoe fandrika. Ka raha miresaka an'ity ilay fandraisana tamby amin'ny fivavahana ity tsika, raha miresaka an'ity ilay fandraisam-bola amin'ny fivavahana ity tsika, asa raha tadidinareo nisy vanim-potoana niresahako ampahany kely, ampahany kely tamin'ny ampahafolon-karena ary ao anatin'izao lohahevitra ifetsena na hanaovana arnaque amin'ny fivavahana izao an, dia io resaka ampahafolon-karena io no hamaranantsika an'ilay thème ao anatin'ilay hoe arnaque na famitahana ny olona ao anatin'ny fivavahana amin'ny resaka ara-bola, dia ho resahantsika io ampahafolon-karena. Fa asa raha tadidinao fa nisy vanim-potoana niresahako ampahany kely tamin'io ampahafolon-karena io, raha tadidinao. Dia hoy aho mantsy anareo tamin'izay hoe, jerevo tsara ange izao zavatra resahako izao. Fa amin'ny voalohany ianao an, manao ampahafolon-karena izany ohatra an, dia ataonao anatina valopy ilay vidina 20 na 50 ireny na ary 100 tsy haiko moa izany ny vidina valopy e, fa ataonao anatina valopy anankiray ilay izy an, dia asianao tsy fantatro 1 million ao, 2 millions ao, dia rehefa avy eo ianao afaka herintaona mijoro vavolombelona hoe voninahitra ho an'i Jesosy an, fa hatramin'ny nanaovanay ampahafolon-karena dia nahazo 505 menamena izahay. Ah bravo! Aleloia! Ity akaton'ny olona rehetra. Valin'ilay ampahafolon-karena izany. Dia hoy aho mantsy anareo tamin'izay raha nahatsikaritra nareo. Taminao ilay nanao ampahafolon-karena tamin'ilay herintaona voalohany nivavaka tao amin'ilay fiangonana, dia nataonao tao anatin'ilay valopy foana ilay ampahafolon-karenanao izany, ilay 1 million anao ohatra, ilay 1 million 200 anao, dia nahazo 505 menamena ianao. Ok. Miara-manao aleloia izany amin'izay fotoana izay. Fa hoy aho mantsy anareo hoe mba valio izao fanontaniana izao dia mbola tsy miresaka ampahafolon-karena tsika. 10 taona no nivavahanao tamin'io fiangonana io, 10 taona. Firy ary izao ny isan'ny 505-nao? Ray izay, raha le ampahafolon-karena mantsy no nampanakarena sy nazahoanao an'ilay 505 menamena dia ianao nanao ampahafolon-karena foana nandritry an'ilay 10 taona. Dia raha nanao ampahafolon-karena voalohany ianao nahazo 505 menamena. Nanao ampahafolon-karena fahafolo ianao. Tomobila firy izany no tokony hanananao? Dia jerevanao fotsiny nge ny olona miara-mivavaka aminao hoe mitombo ve ny isan'ny tomobila eo an-tokotanim-piangonana? Fa tsy hoe sady nitombo ny isan'ny olona dia nitombo koa ny isan'ny tomobila. Teboka ray zay. Teboka faharoa, mba valio anie zao fanontaniako zao raha mpanao ampahafolon-karena ianao hoe, le valopy, le valopy an, nasianao ampahafolon-karena taminao mivavaka tao amin'ny fiangonana io tany amin'ny 10 taona lasa ve? Efa anankitelo zao no atondranao ampahafolon-karena, satria zao foana mantsy le lavage atao, le lavage atao de hoe atero amy trano firaketako zao toetra am'izany a, voaiko midanadana ny varavarany lanitra, androtsahako fitahiana manana ambiampy ho anareo, Malakia toko fahatelo andininy faha-10. Itsy amin'ny andininy faha-9, androba an'Andriamanitra fa ny olona ny mandroba ianareo, ka alohantsika tsy mandroba an'Andriamanitra de lasa koa tsika rehetrarehetra. De le valopy efa asiana soratra mihitsy, Malakia 3:10, de mba maky ianao, de mba atsofoka ao le 25 kely, atsofoka ao ny 1 million kely, atsofoka ao ny 2 millions be, atsofoka ao anatin'le valopy. Heritaona ianao zay mivavaka atao, de alain'Andriamanitra le ampahafolo-karenanao a. Ny porofo hoe alain'Andriamanitra le ampahafolo-karenanao, satria maninona? Mivo ny varavaran'ny lanitra, mivo, Malakia 3:10, mivo, mivo. Fa zao ny fanontaniana apetrako aminao: maninona ny 10 taona ianao zay nivavaka atao am'le communauté misy anao io zany, de nanao an'le ampahafolo-karena foana am'le valopy kely misy soratra Malakia 3:10 iny ianao, maninona ny ampahafolo-karenanao 10 taona teo arina, 10 taona teo arina ivavahanao amin'io fiangonana io na io communauté io, maninona ny ampahafolo-karenanao mbola atonona an'le valopy? Asa raha azonao le fanontaniana apetraka, maninona? Satria jerevinao nge, tamy voalohany ianao nanao ampahafolo-karena, de raha ataonao aloha le ampahafolo-karena aloha, de nakasitrahan'ny Tompo iny, de tokony nitahina ianao, de mitombo, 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 mitombo foana zany lay fitahina. Ka raha 1 million nge ny ampahafolo-karena nataonao tao zany tamy voalohany, kisaky manao ianao de tahina, isaky ny tahina ianao manao, tahina ianao manao, tahina ianao manao, manao ianao de tahina, manao ianao de tahina, le ampahafolo-karenanao zany raha 10 taona ny vavahana atao a, valopy firy zany zao no tokony hitondranao an'le ampahafolo-karena? Kay valopy firy? Fa maninona le ampahafolo-karenanao mbola atonona an'le valopy iny eny? Ary misy ny an'ny sasany, le valopy efa lositra kely mihitsy ko 10 taona iny foana no ampifamadihany eo, maka valopy anakiroa, anankitelo izy, de tia ndray asiana ny amy sabata, tia ndray asiana ny amy sabata, tia ndray asiana ny amy lahady, tia ndray ny asiana ny, de ampifamadihany eo, de efa misy lositra kely, de atonona n'iny valopy iny foana ny ampahafolo-karenanao nandritra ny 10 taona. Valio a, nakay zany ny ampahafolo-karenanao tao amy 9 taona? Satria le herintaona voalohany aloha nazahoana an'le tomobile, de mba alleloia iny zany, fa le 9 taona ambiny, inona ny azonao tao aorian'ny 9 taona ambiny? Raha ampahafolo-karena ny loharano ny fananan-karena zany le tiako tenenina, fa tsy le tahotra an'Andriamanitra. Tsindriko tsara ka misy endrika na fitaka ohatr'zany zany ataon'ny mpitondra fivavahana sy ataon'ny devoly amitsika. Dia ozy ny Baiboly hoe atao inona le fandrika? Afempenina le fandrika mba hatonga ny olona ninona, hatonga ny olona ho voafitaka. Fa raha tenenina miariary ohatran'izany teneniko zany le izy hoe: "O re olona, ny alalanareo fa tsy tonga any an-danitra ny ampahafolo-karenanareo a." Dia tamy ray volana ianao nanao 5000, voaiko mivaravaran'ny lanitra, hoy ny Tompo. Heritaona teo arina ianao mbola 5000 ny ataonao, ary tao tsy mifosa ny varavaran'ny lanitra zany. Taminao vao nanao ampahafolo-karena mba hizaha toetra ny Tompo, nomena 5000 ampahafolo-karena voalohany. 10 taona teo arina, 5000 ihany ny ampahafolo-karenanao. Mivoa ve zany varavaran'ny lanitra zany ve? Nivoa amiko tsotra, na tsy ampahafolo-karena ny nataonao a, na tsy tonga any an-danitra le ampahafolo-karenanao, kanefa le vola niala tao amin'ny compte ny bankinao, niala tao amin'ny caisse familiale anareo menakavy izy. Ary zany nanam-bola tam'le ampahafolo-karenanao izy, tsy za aloha de fantatro fa tsy anao koa, fa nisy nanan-karena tao, de le mpamitaka zay fotsiny ke le teneniko aminao, zay fotsiny le teneniko aminao. De ianao ndray avy eo raha tenenao, raha tsy manao ampahafolo-karena anao, lasa marary, lasa vaozina io problème tokantranonao io, tsy fanaovanao ampahafolo-karena. Oh là là, aleo fa ho dinihantsika zany. Be de be problème raha tokantrano ao anatin'ny Baiboly, fa tsy misy conseil ao amin'ny teny hoe raha tianao ilamina ny tokantranonao de ampahafolo-karena atao. Tsisy an'izany ao anatin'ny Baiboly, fa misy vahaolana io hoe raha mikorotana ny tokantranonao, inona ny vahaolana, fa tsy ampahafolo-karena zany ny vahaolana. Ka atao inona le fandrika? Afempenina ny fandrika, satria raha atao hitan'ny olona rehetrarehetra le izy, de lasa maninona? Velari-poana, velari-poana. Ny olona mantsy zao rehefa mitantana fiangonana, tsy mitantana zava-panahy, fa tahaky mitantana société, mitantana entreprise, mitantana entam-barotra, manao épicerie ny olona zao rehefa mitantana fiangonana. De mitombarotra ny tadiavina. Ry havana, tena mirary tsodrano vaovao avy any an-danitra ho anao aza ao anatin'ity fandaharana manaraka ity, ka alalanao ny amin'ny hoe inona re olona ny zavatra miandry anao ao anatin'ity fatahorana miantra fadiranovana ity. Eo anoloan'ny tahotr'tsika ohatran'ny tsy hanana fiainana mitovy ny olona, ao anatin'izay filan-karena sy fitadiavan-karena, dia fitahan'ny olona ao anatin'ny hoe, Jesosy, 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 Iadona, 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 Andriamanitra, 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 dime, dime, dime. Fitahan'ny olona ao anatin'izany tsika. Hoy ny Baiboly, Ny hiafaranao fatra-pilarena io. Miafaranao fatra-pitady harena fa tsy fatra-pitady an'Andriamanitra. Aoka hoa hazava tsara, misy olona ianao rehefa makany am-piangonana, Andriamanitra mila tadiavina ho any fa tsy harena izany, tsy vola izany. Mila makany am-piangonana ianao, mila makany amin'Andriamanitra ianao an, ny fonao aloha atolotra, tsy manatitra vola izany ny ataonao. Manatitra ny fonao, manatitra ny tenanao ho fanatitra velona izany ny voalohany. Fa nen'ny olona be dia be vao vita ny rakitra dia lasa izy mody. Atao inon'ny Tompo inona ny rakitra anao? Ianao no ilain'ny Tompo hanatrika ny fanatrehany eo fa tsy ny volanao. Ohabolana toko voalohany io. Ireny olona fatra-pila ireny ireny hozy ny andininy 18 amin'ny ohabolana toko voalohany dia maninona? Manotrika! Handatsaka ny ran'ny tenany ihany izy. Loza mitatao eo ambany, eo amin'ny lohanao eo izany misy loza mitatao be amin'ny fitadiavanao harena amin'izao vanim-potoana izao. Manotrika ianao, manao otrika ianao, manao fandrika ianao, iza no voafandrika ao? Ianao ihany amin'ny fitadiavanao harena. Ary izay ange no mampiroborobo be ny arnaque amin'izao vanim-potoana izao ry havana e! Ny soloky. Satria ny olona rehetra rehetra io te hanam-bola, te hanan-karena avec une vie facile. Fa tsy te hanam-bola, tsy te hanan-karena ao anatina fitahian'Andriamanitra na raisonnement mitombina, logique ny olona. Fa ao anatina zavatra facile dia iza no mahazo tombony ao anatin'ilay izy? Ny mpamitaka, ny mpanao arnaque, ny mpisoloky. Ny mahasosotra fotsiny mpiara-mivavaka amin'ny sasany ihany ny fitahany sy solokiany eo amin'ny fitiavam-bola. Manao otrika ianao, manao fandrika, fa ny ran'ny tenanao ihany no ho latsaka ao amin'ny fiafarany. Toy izany no hiafaran'izay rehetra fara-fatra mpila harena, fa hipoaka ny ainy izay fatra mpila azy izany. Avadiho ny Baibolinao. Mijanona kely eo amin'ny bokin'ny Ohabolana eo ihany aho. Toko faha-15 tsika. Ohabolana toko faha-15 an. Dia ery amin'ny andininy 27. Ohabolana 15, 27. Hozy ny Baiboly. Ohabolana toko faha-15, andininy 27. Izay fatra-pila harena dia mampidi-doza amin'ny ankohonany, fa izay mankahala kolikoly no ho velona. Efa niresahako teto tamin'ny fandaharana tany amin'ny faha-12 tany, ny fanaovan'ny olona kolikoly hiditra mpiasam-panjakana, mandoa telle somme, mandoa telle somme, dia tafiditra magistrat, tafiditra greffier, tafiditra gendarme, tafiditra polisy, tafiditra haut fonctionnaire. Efa niresahako teto. Ny amin'ny hoe mivoaka amin'ny gazetintsika izany, gazetintsika malagasy hoe mba ahafahanao mi-nommer ho nommer ministre dia mandoa tel milliard pour ho te ho voatendry minisitra ianao rehefa misy fiovana changement gouvernement ireny izany. Manao kolikoly! O re olona! Hozy ny Baiboly, Izay tia manao kolikoly mampidi-doza ho an'ny ankohonany, ary izay fatra-pila harena dia mampidi-doza ny ankohonany, ary izay fatra-panao kolikoly dia tsy ho velona. Fa za ve hilaza miara-mahita re olona? Raha amin'izao vanim-potoana izao ity firenentsika ity, ity Madagasikara-tsika ity, izay be dia be mpivavaka, dia tany anjakany ny kolikoly ary tsy afaka miaina ianao eto amin'ity firenena ity amin'izao vanim-potoana izao. Izay kristianina daholo ireny mpanao kolikoly ireny a! Satria na ireny polisy maka ekolazy eny an-dalana ireny ary nge rehefa tonga ny lahady na ny sabotsy mandeha any am-piangonana mivavaka e! Iza? Iza? Ny tadiavinao hahita soa ao anatin'ny fanaovanao kolikoly izy. Androany io a, mety hahasoa anao sy mety hety, fa ny rahampitso rafakampitso rey olona amin'ny farany. Hozy ny bokin'ny Ohabolana toko voalohany vakintsika teo amin'ny farany, dia handatsaka ny ra ny tenanao ihany ianao amin'ny fitiavanao manao kolikoly ka. Mamaky ohabolana tsika, dia hozy ny ohabolana malagasy amaranan-kazo hoe atsipy rey olona ny teny ao am-pon'ny malala, atsipy ny tady eny an-tandroky ny omby a, am-bava homana am-po mieritreritra, jerevo ny rahampitsonao, fandaharana manaraka. Hijery ny ampitson'ny zanakao isika sy ny ankohonanao amin'ity fitiavan-karena diso tafahoatra ity. Manaraka indray tsika mihaona, veloma tompoko.